Vedety haingam-pandeha manana tanjaka 30 chevaux sy motera milina roa miaraka aminy, harato miisa 60 no natolotra ny vovonan'ny mpanjono Mita izay ivondronan'ireo fikambanan'ny mpanjono miisa telo ato anatin'ny kaominina Ambavarano, distrikan'Antsiranana faharoa, ny valo novambra 2019 lasa teo. Tafiditra indrindra ao anatin'ny contrat programan'ny minisiteran'ny Fambolena, ny Fiompiana ary ny Jono momba ny asa fampandrosoana eny ifotony izao fanohanana izao. Tamin'ny taloha mbola taloha loha tany tamin'ny 80 70 tany zay mbola nahitagna vokatra olo mba mandeha 20 kilo 30 kilo fa taty afara ka nanomboka tamin'ny 2000 agnaty zay ny vokatra io fa misy mandeha an-drano 0 kilo 5 kilo 10 kilo zara mahazo fa taty afara zao fa samby mandeha an-drano samy mahazo tsikelikely amin'ny fotoanany izay mamody ka hanokatra mahazo amin'ny 100 kilo ny olo araiky amin'ny horita ya mahazo olo mahazo 5 kilo ou 20 kilo do farany ambany tsisy olo mody foana zany rehefa napetraka ny zavatra samy mahazo tsikelikely. Ankoatra izay, vokatry ny fiaraha-miasan'ny minisiteran'ny Fambolena, ny Fiompiana ary ny Jono amin'ny Conservation International sy ny vondron'olona eny ifotony, natolotra tamin'ny fomba ofisialy ihany koa ny toby famokarana herinaratra mandeha amin'ny herin'ny masoandro, manana tanjaka 2100 watt, mamatsy ireo vohitra miisa telo fonenan'ny mpanjono madinika. Voavaha ihany koa ny olana mpahazo ireo fikambanan'ny mpanjono amin'ny fitehirizana ny vokatry ny fanaratoana noho ny nahazahoany efitra natao ho fampangatsiahana ireo vokatra an-dranomasina. Tanjona ny ho fikajiana ny harena an-dranomasina sy ho tombontsoan'ny mpisitraka mba ho lovain-jafy. Drafitrasa ohatran'ireto an, satria antsika zao zany aty amin'ny faritry avaratra atsinanana ohatran'izao dia hiditra amin'ny fotoam-panjonoana, zany hoe campagne zany vao manomboka amin'izao. Rehefa tena vokatra, miakatra ny vokatra satria aty saro-dalana dia misy toerana azo itehirizana vokatra ato an, mba tsy ho simba mandra-piandrin'ireo mpividy vokatra aty dia mba voajary ato ary voatazona izay kalitaon'ny vokatra azo izay. Izay anisan'ny tombony mivantana. Ty an'ity chambre froide ty eo amin'ny 500 kilao ka hatramin'iny taona eo zany azo hajariana ao dia lasa le produit mampiditra hafa koa. Zany hoe zany mihodina le vokatra dia mampiditra mamoaka mampiditra mamoaka dia Mahazaka tsara le vokatra mivoaka avy amin'ity faritra ity zany ny fananana an'ity ny capacité an'ity chambre froide ity. Nanamarika ny fotoana ihany koa ny fanohanana sy fanolorana fitaovana sy kojakoja tokantrano milina fanjairana sivy ireo fikambanam-behivavy miisa telo hoentina hanatsarana ny fidiram-bolan'ny fianakaviana ankoatra ny asa fanaratoana izay atao.